Manana hery hafa avy tamin'ny alalan'ny kaikitry ny biby maro tongotra ity renim-pianakaviana ity. Izay dia hoentiny hanasoavana ny fiarahamonina amin'ny hotra. Karazana aretina maro no sitrany ary tsy misy vola takiana fa izay fahafapo omen'ireo tonga mitsabo tena dia raisiny avokoa. Izy sy ny dadatoany iray ihany no nandova ity fitsaboana amin'ny alalan'ny notry avy amin'ny raibeny ity tao anatin'ny fianakaviana. Noho ny antony avy aminy manokana dia nisafidy ny tsy hiseho tarehy ity renim-pianakaviana ity tamin'ny fanadihadiana azy. Izy izany hoe ino maha sisa, iah zany ohatra hoe tonga de hitan'olo hoe mafy tanana, azonao? Ohatra hoe mafy tanana iny an, mba sitrana iny, mba sitrana le izy satria hitanao hoe misy menaka iny an, de tsy hitan'ilay olona ohatr'izao, iny maha sitrana le izy, atao ohatr'izao le izy menaka iny de atao ohatr'izao. Asiana rora kely dia masitrana. Satria ohatra hoe menaka iny fotsiny a, azonao? Ohatra hoe menaka iny fotsiny, ataonao ohatr'izao, tsy mahasitrana io. Satria inona no antony hoe misy zavatra efa mipetraka aminao, asianao rora kely, masitrana iny. Tonga dia masitrana, mamanay tsy mety mitazona an'io. Hitanao hoe 33 taona angamba mamanay a. Tsy nipetrahan'io zavatra io satria ny mamany ah maty dia hitanao mitaiza zaza moa ohatr'izay ilay izy, mitaiza zaza mamany mamanay ohatr'izay ilay izy an, dia mamanay hitanao tamin'ny vatolahy io, tantaraiko tsara aminao manko ilay izy. Misy vatolahy tsara ao aminay ao. Dia io vatolahy io an. Aiza ilay toerana io? Eo Alakamisy eo. Ambalaseva, Ambalaseva no tena misy any. Ohatra hoe. Narasoa. Ie. Ohatra hoe misy varatra ve alefan'olona io? Io vatolahy io? Tsisy mahavoa anay izany satria io vara io vatolahy io miaro anay. Io vatolahy io an, tonga dia mitsangana ohatr'izao, azonao? Ohatra hoe ianao izany hoe. Dia misy ifandraisany amin'ny fanorana ve zay? Ie, misy, misy. Hoe le ifandraisany amin'le fanorana? Ny hoe misy ifandraisan'ny fananorana. Noentina tamin'ny vatolahy io mamanay, azonao? Nentina tamin'ny vatolahy io mamanay a, dia nihodinkodina teo. Roa manko ireo tapiraika, tapiraika ireo anankiroa, dia noentina nihodinkodina teo amin'ny vatolahy teo azonao, nihodinkodina teo ireo dia nihodinkodina teo, dia iny mamanay no nipetrahan'ilay zavatra fa tsy ilay ray, mamanay no nipetrahan'ilay zavatra. Mihodinkodina dia mamanay nipetrahan'ilay zavatra io tena manao ohatr'izao ilay mamanay nipetrahan'ilay zavatra io manao ohatr'izao manao ohatr'izao tena tena marina izany e, tena marina izany tena ohatran'ny hoe tena tsy haiko tsy haiko ahoana, anay mbola vao kelikely moa. Vao kelikely anay amin'io an, ipetrahan'io zavatra io mamanay dia tena torana, torana, tena io zavatra io an, olona misotro toaka no tiany, olona misotro toaka no tena tian'io Zay mahatonga anao zavatra mba hoe io. mba misotro toaka kely ihany. Ie, dia za zany tsy azoko hoe manahaka an'i mamanay ve za satria za misotro, sasany aleka aloha fa za misotro an. Zay ve mahatonga anah misotro manahaka mamanay ve za sa ahoana? De inona avy ny zavatra tena hoe orinao zany? Inona avy ohatra hoe nify sa inona sa inona? Aa tsy nify fotsiny aloha hoe hoe tsy nify fotsiny hoe zavatra oriko a, fa rehetrarehetra ohatra hoe lamosina, lamosina de vatana rehetrarehetra e, afaka ahoriko daholo satria. Io zavatra tsy nampoiziko fa i mamanay a mivavaka be de mamanay tsy mety mitazona an'io, de mamanay tsy mety mitazona an'io a de mety hoe avy aminà angamba le izy, de ohatra hoe olona zay oriko a, olona zay oriko tonga de sitrana tonga de sitrana zay olona oriko. Tsisy miverina intsony za vao orinao indray fotsiny. Tsy miverina, tsy miverina intsony fa tonga de sitrana. I Annie zao a, i Annie zao vao noriko teo tonga de sitrana. Ary raha ohatra hoe olona misy tapaka na folaka de sitranao ve zany? Ie, tonga de sitrana ako satria ny ny andry zao tonga de haiko hoe mivonto ny ny ilan'ity andry ity satria i andry a na- Nanendaka nisy bandy a nanendaka an'i Andy a, tonga de lasa ny telefaoniny a, tonga de lasa ny telefaonin'i Andry, de narary de tonga de tonga tany Andry a, tonga tany Andry, de hoy Andry hoe mba oro aho nitondra menaka i Andry, azonao? Tonga de mitondra menaka i Andry. Dia noroka i Andry. Noroka teo i Andry. Dia i Andry nikaikaina be. Ampisin'iny Andry tsy naninona. Zay ilay izy. Ianao zany efa manana hery manokana mihitsy amin'le fanorana. Ie, efa manana mihitsy aho satria Mamanay manko tsy, mamanay mpivavaka be dia tsy nandray satria mamanay mpanasitrana zaza reny. Hitanao ko, anay moa sasany andainga aloha hitanao manana vatolahy reny e, vatolahy le mitsangana reny anay. Dia efa nanao inona moa zany ohatra hoe tapiraika mamanay, tapiraika mamanay a, efa niray hina, niara hina mihitsy hoe andao tsika hoe hiara hina de zaray hoe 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 zaray hoe ipetrahan'le zavatra io. Rehefa ianao le manotra mafy iny de zakan'le olona ve le otranao sa misy tena hoe tena tsy mahazaka le izy sa de hoe ndraindray misy torana sa misy inona? Misy mahazaka, misy tsy mahazaka. De rehefa ahoana izy rehefa tsy mahazaka? Ohatra hoe tsy mahazaka izy de hoe aa aleo mijanona am'zao izy, de nefany a zavatra hahasitrana anazy le izy. Fa i Andry a, ny oloko tato tandroany a, tonga de tena ah tsy hoe tandroany e, fa ny oloko izy a tonga de tsy maninona zany fa ny ohatra hoe trotroina fotsiny ohatra hoe zany foana zany fotsiny no ataony fa izy tsy maninona hoe ah tsy anao rangahy, izy tsy manao an'zany tsy manao an'zany izy. Tonga de sitrana. Tonga de sitrana izy. Dia anio koa narary vava izy, narary nify moa izany tandroany nihinam-bary izy an, tonga dia hitanao ohatra hoe tonga dia tamin'ny nifiny nitrobaka tao ilay izy, dia izy niteny hoe ao mba ory, noroka ilay izy an, tonga dia tsy naninona izy.